Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 6 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 7 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mitoetra ny alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsinanan'Nosy, ahirin'ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Tombanana ho 3 metatra ny haavon'ny onja, ny eo anelanelan'i Besalamo sy Morombe ary ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Sainte Marie. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra kosa ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro manomboka anio alatsinainy 5 mey hatramin'ny rahampitso talata 6 mey ny eo anelanelan'i Besalamo sy Taolagnaro. Manomboka anio alatsinainy 5 mey hatramin'ny alarobia 7 mey kosa ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Sainte Marie. Mahazo ny fampitandremana miloko mena ireo morontsiraka voakasika izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy andrahona mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Sambava. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany avaratra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana matevina indraindray, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Toamasina, Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra indraindray, hisy alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana ny any amin'ny tapany avaratra, ho maina ny any an-kafa, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo na atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina noho ny alin-drano avy atsimo. Haavon'ny onja 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 3 hatramin'ny 3,5 metatra noho ny alin-drano avy atsimo somary atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiera miandalana amin'ny faran'ny fe-potoana ka hanodidina ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko fa mety hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny-mpanonjana Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Anonjabe ny manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny haavon'ny onja.